Ny vola no zatry ny fiainana ary ny tontolon'ny fiahona zany asa no zava-dehibe indrindra eo amin'ny zanak'olombelona satria ny asa no mitondra ny vola ary vola no mitondra sakafo dia ny sakafo no mahavelonaina antsika rehetrarehetra izay lay resaka hoentintsika eto anatin'ny tontolo ny fandraharana tanteraka isika tamin'ity herinandro ity anio asika araka voalaza teo dia resaka mikasika na fifaninanana anankiray izay mitovitovy nefa tsy dia tena sahala loatra tamin'ilay natao tamin'ny farany herinandro teo teny Ambohimanambolona fa ity indray kosa dia iarahana amin'ny BNI Madagascar ilay antsoina hoe trophée du jeune entrepreneur izay andiany fahatelo amby folo sahady ny ity andiany ity amin'ity taona ity ahoana tsara moa ilay hoe jeune JTE. Miarabanareo mbola miarabanareo ihany zany ny tenako nareo mpijery sy ny izay karakara n'ity fandarana midi magnifique ity. Ny trophée du jeune entrepreneur moa zany dia niforona tamin'ny taona telo sy roa arivo izy io. Dia efa roa amby folo zany ny olona nahazo anazy anisan'izany zany fantatsika angamba ny Monsieur André Rajoelina zany tamin'ny Indrety dia fantatsika ihany koa moa zany Monsieur Ambintsou Randrianaivo izy tompony Gastropizza chef bin izy tsika eo amin'ny Gastropizza dia fantatsika ihany koa moa zany ny mpanao an'le grande braderie madame Arlala Ramanantsoa dia fantatsika ihany koa zany ny lehibe n'le société OTI izay mpanamboatra tetezana izy moa zany no namboatra tetezana farany tany Kamory lalana makany Mahajanga zany. Ny tiana lazaina amin'izay zany le trophée du jeune entrepreneur zany dia entina manampy ny mpandrara tanora zany latsaka ny efapolo taona. Dia hitantsika amin'izany zany fa niainga izy mbola orinasa madinika izy tamin'izany dia lasa salatsarana dia aveo dia lasa ngeza be. Dia izay zany no mahatonga ny BNI zany mampirisika an'ireo tanora zany izay manana traikefa zany izay manana laminasa ary manana tolotra tsara mba mirotsaka zany amin'ity trophée du jeune entrepreneur ity. Le trophée du jeune entrepreneur moa zany araka nazeko teo zany tsy maintsy latsaky ny efapolo taona zany izay olona mitantana orinasa mandrotsaka ny candidaturany. Ny faharoa zany tsy maintsy manana chiffre d'affaires mihoatra ny enimpolo tapitrisa 60 millions d'ariary ary tsy maintsy efa niforona nandritsy ny herintaona zany le orinasa na ena moa zany ny critère moa zany isitsika satria tiana ho betsaka kokoa zany ny tanora mirotsaka amin'ity trophée du jeune entrepreneur ity. Daloha raha antsika kely misy oronan-tsary kely ao fiaonana sy vivrin'ireo izay jeune entrepreneur efa nivoaka mpandresy nahazo ny lokan'ny BNI nandritran'izay andiany roa amby folo zay. Ny taona telo sy roa arivo no nanomboka nikarakara ilay trophée du jeune entrepreneur na TJE ny BNI Madagascar. Betsaka ireo mpandrahara tanora na tanora mpitantana orinasa efa nibata ny amboara trophée du jeune entrepreneur. Mbola orinasa kely izy ireo tany amboalohany kanefa taoriny ny nazahoany izy ireo ny trophée du jeune entrepreneur na TJE dia niany velatra ny sehatrasany tsiraray avy ary lasa orinasa goavana izy ireo amin'izao fotoana izao. Azo tany saina ho anisan'ny nisitraka tombontsy goavana tamin'ny fisalorana ny anarana mpandrahara tanora mendrika indrindra ny taona valo sy roa arivo na TJE valo sy roa arivo i chef Mbin na i Arson Ambintsou Randrianaivo tompon'ny orinasa Gastropizza. Tsy diso anjara tamin'ny fahafahana nanabe vony orinasany noho ny fahazahoany ny TJE ihany koa i Arlala Ramanantsoa TJE 5 sady tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny Madavision sy New Box sy Itahiry Ramanantsoa TJE 10 tompon'andraikitra ao amin'ny Madajob, Madatour sy Smile Box. Anisan'ireo mpandrahara tanora nigoaka tombontsoa tamin'ny fisalorana ny TJE ny taona 7 ihany koa i Mireille Ranaivo mpitantana orinasa Afakaba. Ho an'ny Andry Raveloson tale mpitantana ny orinasa Sodimilk izay nibata ny amboara TJE ny taona 2014 lasa teo dia tena tosika goavana nilainy tamin'ny fampivelarana ny orinasa Sodimilk ny fibatany ny amboara trophée du jeune entrepreneur tamin'ny taona lasiny. Ino moa zany ny tena tombony azon'ireny tanora reny zany zao hoe mivoaka mpandresy tamin'ny TJE izy?
tombony za moa zany a de mahazo le trophée izy anankiray hoe trophée du jeune entrepreneur tombony zany hoe tafiditra anatin'ny historique-lay orinasany izy zay voalohany de faharoa tombony ihany koa moa zany a entiny ko zany zay zavatra rehefa hitady tsena zany izy hoe miteny hoe matoa nahazo an'ity trophée du jeune entrepreneur ty zany a manaitraikefa ary matianina zany ny asa zay ataoko donc afahany a mampitombo ny zavatra ataony fa indrindraindrindra kokoa moa zany a tena azon'le trophée du entrepreneur ihany ko zany a dia ny fabitra mambola izay zato tapitrisa tsy misy zanabola mandritry ny heritaona zato tapitrisa ariary zato tapitrisa ariary ny azony 100 millions d'ariary zany a sans taux d'intérêt a no azony a amin'ny taona voalohany a anaovana le fabitra mambola diplaizana am'izay raha ohatra 10 taona izy midram-bola zany a le taona voalohany zany izy a de tsy mandoa zanabola satria entina ahafahany mampandroso ny traikefany sy ny zavatra tiana taony zany a ampiroborobo ny orinasany onoa izy ty ve zany a tetika asa anankiray ao anatin'le orinasa no hifaninanana sa lay orinasa mihitsy no mifaninana azo atao izy roa le orinasa zany a matoa izy a nahazo an'le loka zany a de satria izy misongadina izy aloha kanefa ihany ko izy ahafahany misongadina zany tsy maintsy mampiseho traikefa vaovao ahafahany mbola ampisongadina anazy bebe kokoa de izay zany a no hoe entina anaovana famindramam-bola hoe misy zavatra misongadina ndray zany ho ataony a de indram-bola izy a ombeny atsy voatery zato tapitrisa moa zany fa afaka mihoatra an'izay fa le zato tapitrisa ihany moa zany le tsisy zanabola inona ny masotsivana zany mijereva mibeny an'le izy hoe ity no TGE fito amby folo sy arivo mariana aloha zany a ny olona mikambana zany a izay mitsara an'le trophée de entrepreneur zany a de misy olona ombeny a misy misy to groupement professionnel a chambre de commerce ao anatiny a ministère en industrie a sy ny misy to ny développement secteur privé koa zany eo anatiny a tiako lazana am'zay tsy be nire zany ny eo anatin'le mpitsara le trophée de entrepreneur ny jerena moa zany ty zany misy dossier zany ny fenona zany a de misy fantanina apetraka zany a momba n'le mpandraraha avy eo misy fantanina apetraka momba n'le orinasany hoe ina moa zany nataony a tamin'ny ina moa zany izy miforona de ina moa zany diplôme an'le olona de ina ihany ko moa zany tolotra izay ananany a inona koa ny marque izay ananany a de avy eo izy miteny zany a hoe inona chiffre d'affaires-ny a tamin'ny taona lasa de miteny ihany koa aiza ny tsena misy azy eto toerana ve sa tsena any ivelany de ny tena jerenay araky ny lazaiko teo zany a de hoe inona ny vina n'le mpandraraha zany inona ny tiany mampisongadina anazy na efa misongadina ary izy zao fa mbola ampisongadina anazy biby kokoa zany a de inona ny tsena vaovao ihany ko tiany ho azo any a eo amin'ny sehitry ny tontolo izay misy azy andia amin'ny fahatelo amby folotsika mity taona ity manahoana ny fandraisan'ny tanora anjara amin'ilay TGE me mitombo ve mefa matetika matsy ny olona rehefa misy fifanana ohatr'izao de matahotra izy hoe sao de lasa adikan'ny olona fotsiny lasa beny ihany fotsiny le projet le tetikasany rehefa avy eo le projet zegny orinasa mampindram-bola e ono hoe lasa beny inay zany nytinay lasa le mpikarakara nay moa zany nytinay a de ho betsaka ny mpandraraha malagasy a mitombo satria raha tiana androsany firenena tsy maintsy mampiroborobo ny tanora aloha zany satria ny tanora zany a manana fandrarahana izy a avy eo izy misy olona izay hiditra anatin'le orinasany zany a mampiodina ny orinasany izy mandohetra izy a de manome tolotra ao anatin'ny tsena izy a de zay koa zany a no ahafahana manampy ny Madagasikara ny tokan'izany malagasy rovina ny farany fandraisana anjara amin'ity marina zany azoketo zany satria moa fahitan-davitra izy ity a dia misy fionana zany izy atao a totsika hoe réunion d'information zany atao ambeny a amin'ny talata eny amby 20 septembre ho avy zao zany a amin'ny enin'ora ariva ao ambeny Madagasikara ao amin'ny siège io zany donc raha te ho avy zany nareo a de miantso téléphone 032 05 605 42 ny fametrahana dossier farany zany a dia amin'ny 9 octobre 7 soa arivo de reo ankizy rehetrarehetra reo moa zany a de manatrika ve lay fitsarana n'lay dossier sa tonga de any fotsiny le dossier de le dossier no tsaraina eo ambony latabatra any de voaka ny marina zany a am'ty raha ohatra betsaka ny dossier a de misy atao hoe trophée régional aloha zany misy andiany zany izy satria be nizy mana direction régionale anaky 5
dia le région reo zany a mety misy mivoaka zany a région atsinana zany a na région sud na région nord ohatrany zany dia avy eo zany a jury zany a mijery hoe amin'ny roa olon'reo zany a izy no mety lasa lauréat zany a national zany fa tsy voatery le olona izay lasa tamin'le trophée régional koa aloha no lasa voalohany arakaraka le isan'ny dossier zany io zany a fa tsara marina eto fa zay olona tena misongadina mihitsy za orinasa misongadina indrindra no omena le loka trophée du jeune entrepreneur. Miresaka anao tao hoe régional afaka aterina izavina afaka anaterina an'ilay dossier afaka aterina any amin'ny BNI any amin'ny faritra ve sa tsy maintsy aty amin'ny siège ny dossier moa zany afaka aterina zany azay masovony BNI rehetra izay misy eto Madagasikara roa amby enimpolo moa zany ny masovony BNI zany a dia efa vonona izy a mandray le dossier afaka aterina ihany koa zany izy a au amin'ny siège au amin'ny direction de la communication institutionnelle et des relations publiques au amin'ny riana fatelo au amin'ny BNI au amin'ny FUB. Hatramin'izay ve mety misy zavatra hitanao hoe nareo mpikarakara mety misy ve hoe indro kely foana ataon'ilay tanora rehefa manatra le dossier izy mety hoe ao anatin'le dossier mety misy zavatra tsy ampy na misy fiantraikany ve amin'ny fitsarana ohatra misy zavatra tsy ampy ao anatin'ilay dossier. Bon zay aloha zany a mijery an'le dossier tsy appel d'offre moa izy ty fa mijery an'le dossier ohatra misy zavatra kely tsy ampy zany a dia mba miantso anazy zay hoe misy tsy ampy kely ty dossier anareo ty a mba ampify kely fa nirina moa zany mba ho matianina zany zay dossier apetraka zay mahatonga hoe fananomboka tamin'ny 9 aogositra zany a ny serasera tamin'le trophée de entrepreneur zany nisy volana ahafahan'ny olona zany a manorina ny dossier ary efa maromaro mihitsy zany ny olona efa miantso ao amin'ny BNI a dia nareo koa zany afaka ozisytsika hoe moa to téléchargena zany le dossier amin'ny site amin'ny BNI www.bni.mg dia maka amin'ny hoe trophée du jeune entrepreneur nareo dia cliquenareo le izy a dia dossier zany sur ordre zany dia afaka fenonareo tsara zany le dossier. Misaotra anao amin'izay fanazavana izay a fa raha misy afatra farany omenao mpijery sy izay mety mbola misalasala any tokantrano any amin'izao fotoana izao. Araky nylazainao teo moa tamin'ny voalohany hoe ny tsy maintsy miasa moa zany tsika na miasa tena zany a na miasa amina orinasa mpiasana orinasa zany e kanefa nareo ohatra zany voninareo zany a efa anana orinasa zany a dia nirinareo angambana dia ny ampitombo ny fiarikarena zany ny ampitombo ny tolotra anareo ny ampitombo ny tsenanareo dia araky lazaiko teo zany mba ampitombo zavatra zany tsy maintsy mahana tolotra misongadina zany ianao tsy maintsy mahana vina zany ianao inona ny tianareo atao amin'ny orinasa le olona lazaiko teo zany nakabazan'ny olona izay hitanareo tamin'ny sara-manjery teo zany dia olona nanana traikefa zany izy dia mitsinjo zavatra lavitra zany ka raha ohatra nareo tanora ka tsy mitsinjo ny zavatra lavitra ny mety anahirana ihany angambany a amin'ity fivoaran'ny firenena ity zany ka manantena zany fa ny tanora rehetrarehetra izay te hisongadina zany izay te mpitombo ny arenany orinasa zany na ny arenany ihany koa moa zany dia aza misalasala manao an'le trophée du jeune entrepreneur eny fito amby folo soarivo ty. Ya izay no resadresaka niaraka tamin'ny BNI Madagasikara fa ampatsiahivina ianao efa mbola azonao atao tsara ny mandefa ny dossier any amin'ny Masuvu any amin'ny agence zay akaiky anao indrindra hatramin'ny efa 12 ny volana oktobra amin'ny 4 arivo tsarovy ihany koa fa misy ny fivirina réunion d'information izay atao etsy amin'ny FUB ny BNI Madagasikara etsy Analakely ny 20 ny volana septambra ho avy izao amin'ny 9 ariva azonao ataony manatrika izany raha misy fanazavana fanampiny tianao ho fantatra mikasika an'ity trophée de jeune entrepreneur andiany 17 ity